fotoana ianao mbola miaraka aminay miditra anatin'ny tapany faharoa isika ary dia nolotra aminao ireo zanam-pandarana efa voatokana izahay amin'n'ity androany ity miaraka ihany koa isika amin'ny francis turbo ao anatin'ny mpiainy telefona miarabanao fale miaraba ny jery ary miaraba nareo namako rehetra mpiaramiasa ato amin'ity efitrano ity ary dia miarahaba nareo namako rehetra mpijery amin'izao fotoana izao any tokantrano tsirairay avy any salama aby tokoa tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny fony sy ny taratasiny dans la vie il y a les premiers et il y a les autres fiaina pirenena amin'ny akapobeny fiainany fiainantsika amin'ny akapobeny mihitsy zay satria mikelikelina daholo ny tsirairay avy mampideradera ny fananany sy ny fahaizany ary ny oentimanany rehetrarehetra amin'izao akatoky ny fifidianana zao amin'ny akatoky ny fametrahana ny kandidatura izao satria dia imprimer ny manomboka ny fametrahana ny kandidatura zay efa tonga defa fantatry ny be siny maro e ze be vola no lany zay azaaza mitetitetika zavatra hafa ianareo raha mbola ioendrika demokrasia tsika io raha mbola ioendrika repoblika tsika io ze be vola no holany aza mitetika ty ti misy projet de société de mafinaritra ti ny programma fampandrosoana ze be vola no holany zay ny zavatra fantatra eto ankoatran'izany ny zavatra tena nytana ny saina ihany keo tamin'ity androandroany ity lefa kanakeriny nataon'olona ratsy saina tany amin'ny mpiasa microma marina fa ikraoma dia any a Breville no misy azy ny brao no ary any andriamena ny fitandrahana ny krom zany toerana tany saiko aminareo rehetra zany a any moramanga ny lalana raha hoaninareo dia makanesa any faritra laotra ary dia makany mpitandrefana any amin'iny ambaibo iny ary dia eo no mivilomiakavia fa tsy provinsy ny tomasiny izy ary tsy any amin'ny faritra laotra mangory izy fa any faritanyny mahajanga any amin'ny distrika ny tsara tanàna any no misy azy io ary raha ohatra ka mbola eritreritranareo hoe lavitra be ve zany tsy etompoko ao avaratra androjoro be ao io toeranaio akaiky na tanina arivo io toerana io a avaratra androjoro be tsisy lalana zay ny olana ka di amin'ny toerana ohatrany toy na amin'ny fotoana ohatran'izao a tsy maintsy mitondra ihany ny tena aloha zany zay moa nytadiavin'ny olona koa satria rehefa miresadresaka amin'olo inyka tena tadiavinareo amin'le jiteka ainaga mitondratondra le sary le avy any fandehanana any mitondra tokoa aloha zay voarambin'ny tanana mariky fa miteny gasy a voarambin'ny tanana fa tsy voatsirambin'ny tanana ohatra ny afafa le tsirambina aloha fa de tsy haiko hoe avy aiza le hoe tsirambina voatsirambin'ny tanana fa voarambin'ny tanana no ohatrany eritreretiko fa teny malagasy malaza azy a ka nandeha tany faritra sava ny tenako de mba mitondra sary avy any a toto izao ny fahitako tamitendray mitoraka tia amin'ny sava ary mba seoko anareo reto sary nangonongonoko tetsy sy teroa tany sambava sy antalahy ireto sava na ny reny vohitry ny vanille sambava antalaha voemar andapa sambava sy antalaha no nitsidina tamin'ity faranyity ary de dry fa mampatsahitsahinareo zay mbola tsy tany tsy mampatsahitsahinareo zay efa tany anjakan'ny bajajy ihany ko ao sambava no ampivoan'ireo tanàna anaky efatra voateniko teo ireo amoron-dranomasina izy io a hoan'izay mbola tsy tany ho ay io a hoan'ny efa tany moa de fantatrareo fa malaza ny vanille amin'izao fotoana izao tokony tamin'ny 15 juillet teo no nysokatra ny tao mpamokarana taom-piotazana taom-pivarotana an'izany vanille zany fa rehefa tena nandeha tokoa ny tokoa de niteny zareo tao sambava fa nanomboka tamin'io le 15 io a zara raha misy vanille hovidina fa efa lasa melo daholo resa be mihitsy ty le hoe vanille misy mangalatra vanille misy mivarotra alohan'ny fotoana vanille misy migadra manana plazy tsara ihany koa nefa izy a ary de azo anaovana sofa indrisy fa tsy nahazo video moa isorana ihany le mpikarakara le fampisoana nataoko tany fa mba afaka nandeha nakany antalahy ihany ko mba mijery an'le lalana mampitohy any sambava sy antalahy zay anisan'ireo lalana tsara eto madagasikara anisany hoa efa manombonomboka misy vovo ihany nefa izy amin'izao fotoana izao
talon le fambolena voanio ka fisakavanana lalana na nitetezana mandeha any antalaza moa dia anisany nitetezana tsara anisany hoa ary ny tômôbilina mifanenana depasenao eny an-dalana eny dia tômôbilina milay be daholo ny tena olana kely dia eto amtitetezana alohany hiditra amin'ny tanàna ny antalàna aty a dia tena tery de tery ka miteraka mbote azy matetika dia tazantsika etoy notsoina hoe lacoline macoline azafady macoline izy io de toerana misy an'ola privé io a fa misy voninkazo anisan'ny lay be mihitsiny eo anisan'ny tsara indrindra ary tsara tsy diana raha sendra mandeha makany antalàha nareo tadiavy hoe aiza hoany hoe le macoline ahoana fomba hidiranao an'olona privé izy io tanàna natalàha zay mbola ahitana ihany keo ny bois de rose mipetrapetraka ao amin'ny brigady eo tsy aseho ko anareo ny sariny efa manomboka simba efa manomboka simba satria be di nyle zandary matoa naka sary eo magnina ono malaina sary famaranako azy hoe reto voninkazo reto tsy haiko le olona tsy haiko le olona ny tsy hiteny aminareo fa anisan'ny matamana any amin'ny faritra iny ny voninkazo aza manontany anao hoe ihinana anareo ty zao hoe crevisy kosa aloha mba haiko ty e tsy de misy haiko ny anarany reto ty crevisy meny ty fa mahafinaritra tena lany ny androko e que de crevisy ny fiatsoan'olona aniny le misy an'iny le zaonzaon iny eto ary any atao masina misy fa le mena misy tena vitsy ny olona manana an'izy iny a fa de tsy hita moa zay fomba antondrana an'ilay izy fa de ny tena nandeha ny sidina teny amin'ny roplana teny a mbola ho avy ny fotoana iresako ihany koa hoaseko anareo fa misy an'izay le atao hoe clérodendron camion izy io dia karazana clérodendron vodikazo io zay vaovao voahita manapahaizana an'ilay madama tompony hoe macoline io ao an-talàha io hoaseko aminareo manaraka fa satria misy bokina hitako an'ilay izy a zay ohatra somary magaka hoe mbola misy zavatra tsy hita manapahaizana ve io ny any ambadika lazainjareo fa hoe découverte d'une nouvelle fleur découverte anina fa anareo mbola tsy nahita an'izy fa ny olona any any an-tanàna ny efa mahita an'izy foany ty fa lenara mitsy clére dendron zay fotsiny enary jery ny portrait ary isika ny tantaram-piainana lehilahy iray a mivelona amin'ny fanamboarana cadre izay no nomanny cadre photo ary izay no nomanny mpiadiny raha zavatra manana sy ny ianja rakotony raha iny amintsika amin'ity takarivy ity ty zaryty zao a tamin'izah mbola le ny asa tany amin'ny orinasa vazah zany a de zah zao ty ampivony ity io ah zany zao efa apela efa miasa eo amin'ilay bazaha io de tya misy botikaiky ty antsidika an'le orinasy io de ty zany le patrone sako de reo ny zavabita de tsy maintsy hoe zana zany a atao mitovy mitovy le tamin'io mihitsy ny zana anokatra zao eo ampanamboarana cadre iray ny ekipan'ny augusta amin'izao fotoana izao mbola misy maro ireo cadre tsy maintsy vitainy efapolo taona teo eo izay no nanomboan'ny augusta izao asa izao sarotra ho izy ny lalana nodiavina nandritra izay fotoana lasa izay ny atrony nanaovako anty cadre ty a voalohany aloha ny asa tamin'ny vahiny a de rehefa ny asa tamin'ny vahiny a lasa izy tamin'ny 1966 a de tsapako le izy fa zavatra tokony ho vitako de nanokatra an'izao a sarotsarotra ihany aloha ny fankafananjyle izy satria ny départ amin'izany tsy sanderoloman zany tsy mbola misy afakafaka miodina mihitsy fa de no manao zay avitanyla izy manana modely 6x30 izy ireo ary manana safidy tsara arak'izany ireo olona tonga manamboatra cadre atoaniny misy fotoana tsy anananao ohatra hoe tsy anananao zany ny palisandre ny olona makano camion de lasa vao tonga le camion mitondra an'le palisandre de anay daholo reo ianao tsy manana volan'izany e nisy fotoanan'izay mihitsy nisy crise tonga tany analamahitsy ako
mitady fasika vitra famatsiana fitaratra fasika fotsiny dia nahita 5 kilo tamin'izay azy izy inona 80 nefa inona 90 tena manjana misy tena sarotra manampy an'i Augusta amin'izao asany izao ireo zanany samy manana ny andraikiny izy ireo ato amin'ny toeram-piasana efatra izany mikarakara an'ity zavatra ity dia ny sasany mikomandy azo ny sasany miaraka amin'ny tsy maka fitaratra ny sasany manao ny debitazy dia arakarak'le sarietin'le olona anatsara anazy satria ny tena tsy maintsy eo akaikin'io zavatra io na dia efa nahazo taona izy verifiana amin'izy a voalohany a ty fotsifotsy ity saropady mihitsy raha vao mivilana io dia tena tsisy makadra ny kadra dia ny io zany jereona voalohany dia ny faharoa le coin zany tokony tsy hita mihitsy le efatsika efa marobe ireo marim-boninahitra sy marim-pakasitrahana azony Augusta tamin'ny fanaovana ity asa ity niezaka ny karoka izay mampiavaka azy hatrany kosa ny tenany toy ny fanasongadinana ny maha malagasy amin'ny asa taony mahafinaritra nyity asa ity dia ny asa tanana nge dia zo rehefa hainao ny mikojakojana io a hainao ny mamelona an'io fa io mila velomina koa io ny velomana an'io a mila jerenao tsara zany na ny coin na ninona fa na tsy misy mahita izy ianao dia misy milaza ihany io le ataon'ny mpanao asa tanana ohatrany hoe tsy enjery zay le izy mpanataleta tsy mba malaza ozy fa zay mahita no milaza ka rehefa tsara le asanao a dia izy zay nandeha tany ihany no milaza ity apefiloa apitany plaza moa no misy an'ity toeram-piasany Augusta ity ary mandray olona isan'andro izy ireo lesa zalafo anao montage tsara izy tena za mampirisika anareo reo olona raha hanao kadra anareo amin'ny enti mananareo mandanany mirangah iny ohatrany tsy fantako voalaza te vivy aiza ny toerana misy anazy ohatratoroko le toerana misy azy hitako mpahanao kadra ko io rangah io izy io a dia amin'ny lalana cul de sac za mihoe syna jesus mitsofoka avy eo raha mankany plaza ianareo opefilo le toerana fanaovana cinéma io dia mitsofoka mankany amin'iny dia ery amin'ilay nakavanana izy amin'ny lalana iny zay tsisy fiafarany tsisy fiboany lalana iny fa atreo anolo ihany dia tapitra amin'ilay nakavanana io misy anazy opefilo andavamandro moa zany filazana izy iny ao andamosy atsinanany alliance française eo andavamamba eo ary dia faran'izay azo lazaina fa azo ioranana ny azy ny resaka vidiny mitaha amin'ny hatsarana raha ohatra ka tena te hanara-penitra ianao amin'ny marie louise ny anaran'ilay passepartout lay ato amin'ny sisina atole fotsifotsy ilay nylazainy tao hoe mila mahitsy tsara iny dia mitondra ianao papier canson dia izy manamboatra azy fa ny papier canson tomoko lafo vity satria ambieny fanapahana azy refa anapaka iny somary tao mispirana zay le izy a ainzareo manao an'izany rehetrarehetra izany mandehana makao dokambaratra kely zany kozakista manaraka mba mahazopia rehefa makaonao ery ary ny fotoana resika izy andray ny ho ianao Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Raha toa ka any Toliara ianao na any amin'ny faritra atsimo ny Madagasikara mihitsy ka mangataka mangahazo na mitady mangahazo a inona no fomba hitenenanao an'izay a izay no fanontaniana napetrakitsika tamin'ireo sendrany micronilo JT tamin'n'ity androany ity ao anao fahafantaranao ny fiantsonny olonany hoe mangahazo any amin'ny faritra Toliara any balahazo fiantsona an'izay mangahazo zany any amin'ny faritra afa bageda tsy bageda tsy Toliara ihany fantatra antony hoe Toliara fantatra Toliara efa niaina atao Toliara mako dia mahafantatra efa niasa atao a balahazo raha anontany a Toliara de mangahazo manioka ina zay aloha mitatanyre hoe mangahazo manioka tena ohatrany tsy hitako zay zao ny tsy haiko raha vomanga dia hoe bageta balahazo ka tsy haiko fianarany tsy hoeka bageta batata baka avy a Toliara
tsy haiko zay za tsy avy amin'ny tiliara hitapo voatanytsika ka tsy avy any a balazo sa hoe ahoana ozy ny balazo balazo no filaza aminay andrefananga fa ry tsoromandidiny hoe balazo tsy haiko e tsy mahay tsy haiko voatany e tsy haiko ohatrany hoe mahogo sa de balazo mahogo e mahogo de balazo za zao ny tsaiko raikany a manga zao ny fahafantarako an'ireny zao zay ihany bageda za ve de ngeda a bageda ay ve za ve tsy ankiotrany le mangazo zany balazo ary tena mbavy ihany olona tsy mahay zany tena ohatra somary mahagagaga ihany satria afangaron'olona bagedafangaro ny sasany teny mahogo sasany teny bageda raha mba miteny kaza ohatra mba ny akekeko ihany satria atsimo ihany zany fa atsimo somary atsinanana ihany manao kaza de maromaro ihany loha mahita hoe balazo izy balazo balazo ny fiantso an'izay a raha toka any amin'iny faritra tuliary atsimo iny a no misy atsika raha ny avaratra indray izy no miova an'izay hoe mahogo zay mahogo izy any faraparatrany ny ravo mangahazo feno mahogo feno mahogovaratrany feuiny mahogo zany fara laha atimo any izy ravo balahazo tendritra de fa aty afovoatany izy ravo toto fa ny mangahazo tsy toto aty nyeny amaravarana ny fotoantsika hijeriny asolita tsara le stylo a tsara ny paoziny a ary misy karazany maro lexi vao mandray ianao de ty eny ary tsy de tsara loatra ny mibitaka avy atrany raha tsy mbola tafavoaky ny olana iray a tsy tsara nysokatsy tafavoaka ny ala efa voateninao voatenytsika izay francis a ary dia izay no entina ao anatin'n'ity sarity satria dia tao anatina fifaninanana iray fanatanjahantena no nitrangan'ny tantara mbola tsy tonga akory teo amin'ny toerana ny tena mahampandresy azy ity atleta iray ity no efa nibitaka sady a dary dia hitatsika ny sary tranga tsy dia fahita amina fifaninanana azakazaka lehibe no nseho ny faranerinandro teo nandritra ny fifaninanana izay atao anatin'ny diamond league atao any londra hatramin'ny faranyvolana aogostra isan'ireo nitarika hatrany ny sokajy misy azy fanto orko atleta etiopiana izay efa tafiditra tamin'ireo nandrobaka ny larana voalohany nandritra ny andian'ny fahavalo nindrokely dia noheveriny fa efa vita ny azakazaka ho an'ny 3000 metatra misy sakanana taony metatra maromaro tsy hahatongavana amin'ny tena tsipika farany dia nijanona ity etiopianina ity gaga nefa izy nahita ny larana faharoa fahatelo sy izay tao arinany mbola nanohy ny azakazaka segondra vitsy taorian' izay voatsapany fa tsy izy ka ilay tsipika noheveriny fa tsipika namarana ny fifaninanana tsy nanoy intsony ny 200 metatra tsy hahatongavana hatramin'ny farany fanto orko mazava ho azy tsy azo ny larana voalohany teto ilay keny anina tao ariana no nandrombaka izay larana voalohany izay tamin'n'ity sokajy natao ny sabotsy teo ity tsy mbola nitondra fanazavana mikasika izay mety ho nahazo azy alohatreto ifanto orko sagnagna zay no isokajinao azy satria ny lesona voalohany ampianarin'ny mpampianatra raha vao manao atletisma nytsika rehetrarehetra tany ampianarana miazakazaka ianao miazakazaka anao tsy mba ralentira ianao raha tsy tonga eo amin'ny ligne d'arrivé na io vitesse na io fond na demi fond iny 3000 metre de tsy fantany ve namijery meloha izy hoe iriny ny farana izy io hoe sa iny misy favoazana kely azafady ialana tsiny amin'iny ramatoa iny fa tsy hoe misy fahavoazana ara-tsaina letikelyletikely hoe sagnagna fa ee mety tsy fantany koa ley izy fa tsy amin'ny teny etiopianina mety variana ihany koa na tsy tao le fahatomombanana zany ataoko hoe misy fahavoazana ara-tsaina tenina anafoizana azy de sagnagna
Iny ary mamalana fotoana isika Francis Turbo isaoranao tamin'ny fahatongavana teto an-trany misy ny teny mbola ho ampinao atsinisy mety tsinika zany tsy fantatra ny mety teto izay zany tena maniry mafy mihitsy tompoko andriamanitra mba aza atao mangatsika be loatra ntsony fa tena maty aha tena maharira mafy tena mihetsika daolo ity karazana retina isan-karazany ity fanaizana tsy zany dia manome fotoana any andorany fotsy ely zay nanaovana fampisehoana erana tanarivo zay mitiko de mindeha tsy tery olo andriamanitra inona ary ity ao amin'ny sekolindro masera ao amin'ny saint pierre malaza ao no anaovana ny andriamanitra inona ary tia amin'ny lahady ho avy zao ambrora sasany tolakandro a Francis Turbo rery a manasa tsika retraretra ho avy ao ny andorany fotsy avaratra zay quartier no mikarakara azy io a dia asaina daholo ny andorany fotsy na tsy andorany fotsy e fa dia ao anatin'ny tokotany malalaka ndro masera ao ambadika ao a no anaovana ny fampisehoany zany andriamanitra Francis Turbo inona ary ty ery ary mametraka veloma mandrapita fa amin'ny manaraka indray ary a mitoy an-trany ny fotoana eto amin'ny jumine ny logité kosa dia rahanao an-trany amin'ny fitora sasany eto amin'ny fahitalavitra izay ankafizinao veloma tompoko veloma Safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo Bijouterie Pantsou manolotra anao ny logité Paperline le choix de votre succès Hirina spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly no fantenana toy ireo hanim-pitoloan'ny mpanjaka Mankafy ny spaghetti Evena eto ampijerena na logité Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny sparkle fijery logité sparkle vaovao miramira ndava ny ankohonana total vous a présenté logité chez total on en fera toujours plus pour vous mazomboroborobena hoat mora be daholo chic de fabiola la référence de la mode africaine nanolotra anao teo logité